Fa le miarabantsika rehetra indray tratra izao fotoana iarahantsika isaky ny fanombohany sabata izao. Fotoana izay idarantsika an'Andriamanitra amin'ny alalan'ny hira. Iarahana amin'ireo chorale sy groupe maro eto amin'ity tanindrazantsika ity. Androany dia tiako ny hamaky ny salamo fa 8 ka ny 9 amintsika. Salamo fa 8 ka ny 9 izay mivako toy izao amin'ny anaran'i Jesosy. Lehibe Jehova ka mendrika ho derainay indrindra ao an-tanàna n'Andriamanitsika ao an-tendrombohiny masina. Ny salamo, mpanoratra ny salamo dia manambara marimarina fa lehibe Jehova. Ka toetra n'Andriamanitra anankiray tokony iderahantsika azy koa ny fahalebiazany. Tsy tratry ny saintsika mihitsy zany, fahalebiazan'Andriamanitra zany. Fa lehibe izy amin'ny asany, lehibe izy amin'ny famindram-pony, lehibe izy amin'ny fahatsarany, lehibe izy amin'ny fanjakany, lehibe izy amin'ny fanapahany, lehibe amin'ny voninany, lehibe amin'ny maizy azy le Andriamanitra zay tompontsika. Ary na ny anarany aza dia lehibe ka mendrika ny hoderana indrindra. Koa amin'ity androany ity dia izany fahalebiazan'Andriamanitra zany no mandrisika antsika hidera azy indray. Hiaraka amin'ny chorale Kérubima miray izay tsy avy eto Antananarivo fa avy any amin'ny tapany avaratra andrefa nonositsika dia ny avy any Mahajanga. Ity Kérubima miray ity dia ao amin'ny fiangonana Adventiste amin'ny Tandrony andro fafito Mahajanga. Na Mahajanga be io ny any atoerana. Ka misy anankitelo ireo mpihira ao anatin'izay ny Kérubima miray zany. Dia ny Kérubima mihira izay ireo lehibe zany, ireo folon-dehibe. Ny Kérubima miantsa ireo zatovo, ary ny Kérubima santatra dia ireo ankizy kely. Ka amin'ity androany ity dia ny Kérubima mihira sy ny Kérubima miantsa no hiaraka amintsika hiderin'Andriamanitra no fahalebiazany. Fa any amin'ny famaranana kosa dia hiaraka izy ireo hanatanteraka hira anankiray. Koa andeha ary hiaraka indray isika amin'ny zareo hiderin'Andriamanitra no ny fahalebiazany, ary fahalebiazany izay tsy tapitra ny saintsika mihitsy. Andao ary. Sonao ni tumpu manawe makane sati ammi kyuyana yana umay bana ni entana ariwa fa kamni ziga zainange zana ajiza Nyansana witumpu mana wansana witumpu makane sasi amri kyuyana yana umay bana dientana ariwa fa kamiziga zainange zana ajiza Itzaharana sipanume asambarana waniraza kakatuasi ariziduniga itasia lala sifala amarinana piainana majakiza izideri yupaza kadiza kutuiza uazi Ekeviziadiu
sireo fery zay niatra tamin'ny Jesosy ilay mpanavo traisanao raha mba tsapalany kiriry zay nahazo sy fijaly an'izany aretany Jesosy tumpuna ninu naitranga ninu namanjo naminyandro paulina narefa falikio watsaruvi azadino faewanilala nyarifutsini yatula Jesosy tumpuna naitranga ninu namanjo naminyandro paulina narefa falikio watsaruvi azadino faewanilala nyarifutsini yatula Jesosy tumpuna
mantraokany manalazao tsy atity fambahanome de otony talo sy hitovy avoko iray lova satry zanadraika ny finona fitiavana fanantenana miangasa miana finoaza fitiavaza de zavapona toko masika e iaraze azoka mafelemo da ny fiainambamba no torisy ambara hoavindraitsy hoela jesosy ny finona fitiavana fanantenana ny tsara miana mifahiny omby ariko mitsiky fanandresy ny faty jeso matoky manampiko de mba mitory fa ny baiko anao asaso maneke mijereka manao vapare hoavy angalaky ana Kristy tompo ny finona fitiavana fanantenana noahaza miana finoaza fitiavaza de zavapona toko masika e iaraze azoka mafelemo da ny fiainambamba no torisy ambara hoavindraitsy hoela jesosy ny finona fitiavana
antona na tsise hoaminy kararikasikaza te lasany fery aminanga metrana irefaurina sire adina
tauraku saksi hidana maheri nubita nana kau saja sama nana lai tuki lai moja kiza tena tia tukuvayana Beataku kandi uji sayanau Deitaji atukousu Ubavulu meluku achamizau Baitunda teni mamisa disu Uatia tukuvayana petera Defanu arinyundi kelitu Petela tamini zesasi tupu Eni tuku tupua Sini vadiki zifamekana zutu Fanta chofa tena tika no zeso Beataku kandi uji sayanau Deitaji atukousu Ubavulu
sadisu Kuatia tukubaya na petera Nefanu arinundi kelitu Zanyangamba weaona nevicha ulitucha vesa kusiyangamba akufanta chafanufidinyana beatakupyandi unditsayanau neitaji natukousu uvavulumbelukuvachamizau teni mami sadisu Kuatia tukubaya na petera Nefanu arinundi kelitu Beata kupyandi unditsayanau Neitaji natukousu uvavulumbelukuvachamizau Taitunda teni mami sadisu Kuatia tukubaya na petera Nefanu arinundi kelitu Piraya
Misaotra an'Andriamanitra indray tsika satria hitotosa saoma tsara ny androany. Miaraka tamin'ny korala kerobika mamiray avy any Mahajanga. Misaotra azy ireo koa isika nandefa ny talentany mba hideran'Andriamanitra ny arahana tamintsika teo. Ny afatra ho antsika dia aniran'ny farany teo fitiavana. Tena tokony ho tsapantsika ny alehibean'izany fitiavan'Andriamanitra antsika izany. Ary izany fitiavan'Andriamanitra antsika izany no tokony mandrisika antsika koa hiasa ho azy, hankatoa azy, hiaraka aminy ary hanaiky azy ho tombo sy mpamonjy ny fiainantsika. Andeha mandritry ny herinandro dia izany fitiavan'Andriamanitra, falehibiazana ny fitiavan'Andriamanitra izany indray no ataontsika mamatotra ny fiainantsika, ampikorisa ny fiainantsika ho amin'ny fandresena mandrakariva. Dia metraka amin'ny veloma indray tompoko raha sitrapon'Andriamanitra amin'ny heriny toy izao indray tsika miaona eto. Veloma ary tompoko.